faritra rehetra eran Madagasikara dia faritra mena amin'ny resaka valan'aretina no resahana. Eny anivon'ny fiarahamonina moa ny ministeran'ny fahasalamana dia nametraka anareo ampanetan-daharam-pahasalamana izay a miserasera anivon'ny fiarahamonina ao anatin'ny fanaovana ny tatitra raha sanatria misy ireo tranga anaretina zany izay mitranga anivon'ny fiarahamonina ao anatin'izay ihany koa ny torolalana na fitarihana ireo marary anatina tompahasalamana ary a tsy adino moa zany ny fanentanana ngezabe zay tena andraikitry ny ase a manaraka ny torolalana zay omeniny chef CSP moa izy a amin'izay ny andraikitry ny sefokontany zay miara-miasaka aiky amin'izy ireny a dia mia an'ireny ase ireny a eny anivon'ny fokontany tsirairay avy ary miara-miasaka aiky zany izy a amin'ny ase a sy ny kosana eny anivon'ny commune. Avaratofa io dia maro be ny mpanerasera io dia rehefa natao amin'izay zany fiderevana azy a dia ilay zaza avy any an-dranopasy izay no nahitana an'ilay aretina dia io amin'izay zany no nitarika ilay fiparitahany aretina teo amin'ny tanànany Avaratofa teo. Andraikitrinay zany izahay mpanentana ara-pahasalamana teo amin'ny ady amin'ny fitrotro io nanentana an'izay olona manajanaka tratriny aretina io dia nandefa n'ilay zaza tratrany solotra aretina koa nandeha amin'ny 7v2 dia mitady an'ireny tsy mbola vita vaksiny dia ao koa izahay miara-miasa amin'ny 7v2 amin'ilay fanatanterahana an'ilay vaksiny tokoa. Noho ny mpanentana nanentana anay dia isaoranandreo aloha tsy kivitry ketraka ireo noho ny fagnampiandreo anay fa ny zanakinay teto na dia ny maro ny zazany voany tsy mba nisy ny maty. Nateto anivon'ny faritra izany nateto anivon'ny distrika dia nisy hatrany ny fiara-miasa nentina niady tao anatin'ity valan'aretina COVID-19 ity. Tena nandray anjara mavitrika tao anatin'izany ady izany ny programma efa miaraka. Ny vokatra azo izany amin'ny fanentanana nataonay amin'ity coronavirus ity izany a dia betsaka ny olona no namonjy ny tombon'ny ase ary betsaka koa no nalefanay nankeny amin'ny tompom-pahasalamana CSB ary ny hena ny tahan'ny olona nanao dokotera tenany fa samy namonjy tompom-pahasalamana avokoa. Ny tombon'ny tokantrano nanaja ny fanaovana kasibosy a sy ny fanasatanana amin'ny rano sisavony matetika ary ny fanajana ny elanelana iray metatra ary amin'ny fihinanana sakafo be otrikaina sy mafana tsara.